fa makasika izay baolina kitra izay eo anivon'ny fédération malagasy ny baolina kitra kosa indray dia nametraka ny ihany mety zavatra hitranga Andriamatoa Rasomaromaka RP ny amin'ny zavatra misy ankehitriny no avin'ny baolina kitra satria mitaky ny fiasin'ny fifidianana ny rehetrarehetra kanefa dia mbola rano fanambarana zareo avy eo amin'ny comité ny normalisation dia mbola amin'ny volana septembre any vao tokony ho tanterahana ny fifidianana maneho ny heviny ary mahakasika indrindra izay fanapahan-kevitry ny comité de normalisation zay ny candidat Hery Rasomaromaka. Aloha ny vahoaka malagasy ny tsara ny vahoaka tena tian'le baolina ary ny indrandra hoe mba hiova amin'izay ny ataoko hoe ny fitantanana ny baolina kitra Madagasikara namena tsiny ny mpitantana teo aloha hoe tsy manao zay tsy mety kanefa raha ozy ny politique baolina hoe tsy aloha ihany le nitantana teo aloha ny nanatanteraka amin'ny fifidianana toy izay navadika tamin'ity resaka normalisation ty zay dia tena normalisation tokoa ve izy ary zavatra misy dia zao hoe na ny secrétaire général ny normalisation raha tovinatony zareo ihany zany ve ny fomba hitantanana nyty baolina kitra ty ho avy zay teny arana conférence de presse ny candidat rehetra dia io teo fa aminay fanapitehana baolina kitra zao zavatra mitranga zao ina moa ny zavatra ataon'ny candidat efa nanolo tanany zay rehetrarehetra ary be da be eo ary za manao hoe reo candidat zay nieritreritra ny latsaka reo manany maizy azy daholo reo ary ataoko hoe manana finiavana tarika an'le ampanosy ny baolina kitra nefa moa hoe zao ny hita normalisation hitondrana azy enim-bolana sady 5 volana théorie izy vao milaza hoe tsy tratra le fotoana fa tamin'ny nametrahana anao teo hoe anao tsy niteny hoe andao ataony jerena zay anatanterana fifidianana efa 5 volana enim-bolana théorie ianao vao milaza hoe andao amin'izay no atao ny andinika ny fifidianana tena finiavana ve zany sa nahita maminy tao dia hoe aloha zay ny tivany mare ihany amikany atao fa tsy maninona fa hohitantsika eo nytoy any raha mety misy mety fiara-pefony ty baolina kitra inona ny mety andraikitra raisinareo candidat raha sanatrika tonga amin'izay reo ty baolina kitra zao ny zavatra teny koa io vahoaka io hoariko tamin'ny politika tamin'ny 2018 eo rehefa feno ny kapoaka mitroatra foana io tsisy afehany io zany fa ry zareo amin'ny comité de normalisation mitompona andraikitra tamin'io mbola veliko amindray manamafy maninona tsy nataony tamin'ny novembre izy dia nandinika zany olona manam-pahaizana daholo reo nandinika izy hoe inona ny statut tsy mety inona ny lalàna fifidiana tsy mety tato ao anatin'ny 2 andro na andro izy dia mavahany olana fa maninona ny 5 volana enim-bolana teoriana zay izy vao miteny amin'izany ary magaga koa maninona moa volanto-lahany zareo natao secrétaire général ny fédération ny normalisation taratasy ny FIFA dia nanambara fa ny secrétaire général tao par intérim no mitondra ny fédération mandrapatonga ny fifidianana nefa sondreo voaka ny andafy izy avany dolo ny tanany voaka ny velana izy anda amin'ny te be da be no anda amin'ny dialay zany ve fampandrosoana tsy fitiavany tena fa aminay aloha dia toka hoe manasa tanany zay dia zavatra mitranga nanolo tanany reo candidat rehetra reo ary reo candidat reo teny aminareo fanaraka hoe anolotra candidat ray ary efa vonona tamin'izany ny fanarahana zay nataony rehetra hoe andao ary hiaraka ampandrosoan'ny baolina kitra andao ary tsika ray ny président fa ny ambony hiditra ao anaty comité efa mifanaraka daholo mba noho n'iny no mitombotsoan'ny baolina kitra ka zay